Salama daholo androany sika ndao ndray raha hiresaka ny mahakasika ny tantara izay ho an'ireo mpanjaka sy ireo doana manankasina. Ny marimarina kokoa dia tantarany Andriamisara no resantsika ato anatin'ity video ity. Fa milohan'izay dia azadino ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravina ireny hevitra ireo rehetra eny anaovantsika video manaraka eo. Azadino ihany koa ny milaiky ny video antsika ary azadino toraka izany hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa tao WATAWATA GASY izany fanaovana azy. Tsy ampiandela isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary miverimberina foana ao an-tsaintsika ary henontsika matetika foana ny hoe Andriamisara. Ahoana marina ny tena tantara ary iza tokoa ilay hoe Andriamisara? Raha tonoana ny anarany dia mahalala azy daholy ny foko rehetra manerana ny Madagasikara. Raha Andriamisara no resahana dia mifono zavatra maro raha ny anarany. Iza moa izy ary inona ny lovana velany ka mbola hahatsiarovan'olona azy mandrakitiany androany? Lovantsofina roa samihafa no raisintsika entiko manazava izany. Lovantsofina avy amin'ny menabe sy boeny mifanipaka ary mifanohitra mihitsy ireo lovantsofina ireo raha mahakasika ny Andriamisara no resahana. Fa na dia eo aza izany tsy fitoviam-pijery izany dia ireo avy any menabe no lazainy mpikaroka fa mifanaraka kokoa amin'ny marina. Toy izao ara ny lovantsofina menabe: tsy azo iadi ankevitra fa avy any menabe no fiaviana Andriamisara. Zanaky lahy matoan'ny mpanjaka sakalava Andriamandazoala izy. Ny lahy velo dia Andriamandresy. Amin'ny lovantsofina avy ao menabe dia Andriamisara dia tsy nanjaka velively. Ny zandriny Andriamandresy iriry ihany no nanjaka ka nitondra sakalava tao menabe rehefa folaka ny rainy. Andriamisara dia tsy niteraka velively ary Andriandahy fotsy dia tsy zanany fa zanaky ny anabaviny izy mirahalahy. Io Andriamisara io dia milevina ao maneva raha amin'ny sasany, fa amin'ny hafa indray dia milevina ao bengy tanàna manamorona ny renirany mangoky. Raha ny lovantsofiny boeny indray dia toy izao manaraka izao: amin'ny sakalava ao boeny indray dia Andriamisara dia raisin'izy ireo fa mpanjaka nanjaka tao menabe ary Andriandahy fotsy dia zanany. Rehefa folaka hono izy dia zanany Andriandahy fotsy no nandimby azy nitondra ny fanjakana tao menabe. Andriamandrisorivo dia zanaky ny mpanjaka Andriandahy fotsy. Rehefa folaka hono ny rainy dia noentiny Andriamandrisorivo niaraka amin'ny razan'ireo razambeny rehefa nandeha ny anavaratra izy ka nanangana ny fanjakana sakalava tany boeny. Isan'ireny razana nentiny ireny hono any Andriamisara sy ny Andriandahy fotsy izay napetrany ao Mahajanga. Lavi ny lovantsofina any menabe io satria tsy nahenoana velively teo amin'ny tantarany fifindrany razan'ireo mpanjaka ireo ka nientina nakany Mahajanga. Ny mpikaroka tantara koa dia mbola manamafy izany. Ny zavatra ifanarahany mpikaroka kosa dia rehefa nandeha ny anavaratra i Andriamandrisorivo dia nitondra kosa ireo mitahy dia ireo dady misy nify ny volo ny ohy n'ireo razambeny ireo. Rehefa folaka i Andriamandrisorivo dia ny zanany Andria Nambonin'arivo no nandimby azy teo amin'ny fitondrany fanjakana sakalava tao boeny tao. Mpanjaka efatra no niraisindry zareo fa razambendry zareo tsy iza izany fa Andriamisara, Andriany Hanina na Andriandahy fotsy, Andriamandrisorivo ary Andria Nambonin'arivo. Ireo mpanjaka ireo izay tinonina ao Mahajanga hoe ireo no Andriamisara efa dahy ka lasa fototry ny fanomboambe isaky ny volana Jolay. Fa dia inona loatra no nampisy lanjany manokana ny anarany Andriamisara ka ampiasaina amin'ny lafiny maro toy izany? Araky ny fikarohana nataon'ny mpanoratra iray no niraisiko nentiko nanazava izany, tsy iza izany fa mpikaroka Sizy Ramamonjisoa. Azo lazaina fa Andriamisara dia anarana tompoina sy ankalazaina amin'ny lafiny maro any amin'ny foko manerana ny nosy. Antony ray voalohany, ao Imerina dia misy doanina Andriamisara eny Ankazo Malaza akaiky ny Ambohimanga. Misy filazana ao Merina hoe izay toerana misy andianam-pony Merina hono dia tsy maintsy misy any Andriamisara. Raha akaiky ny lovantsofina dia mpifati-dra hono izy mirahalahy. Ny antony ray faharoa, azo lazaina koa fa mpanamboatra ody i Andriamisara, izany hoe moasy bara hono izy ary nanampy any andianam-pony Merina nanitatra ny fanjakany. Antony ray fahatelo, Andriamisara dia azo sokajiana ody malaza ihany koa. Ary ny fahaefatra, rehefa misikidy ny ombiasy na ny mpanandro dia ny anarany Andriamisara foana no antsoina lalandava. Fahadimy, Andriamisara sokajiana ho trombo mahery any boeny any ary tsy mifidy foko ihanjahany na ipetrahany na Merina na Tandroy na Sakalava na foko hafa dia tsy ifidianany hipetrahana. Inona ary no nahatonga ireo sakalava ao boeny nametraka ambony ny anarany ka lasa vokatry ny fanompoana ao antoerana? Na dia eo ara izany tsy fitoviana
fiaina amin'ny fanazavana aralovantsofina ka ifanolanana amin'ireo sakalava aomena be. Ny fanazavana no raisin'ny mpikaroka dia ny fandraisan'ny zareo eo antoerana any Andriamisara ho toy ny zanahary ka nanampy ny mpanjaka Andriamandiso Rivo hanitatra ny fanjakana sakalava tamin'ny faritra boeny. Moasy mahery ho Andriamisara ka nahafahana nanitatra ny fanjakana. Iray ihany koa Andriamisara ho ireo ka na mivakiroa ara ny doany ao Mahajanga dia rehefa izy no antsoina dia iny izy fa tonga izany hoe tromba Andriamisara. Tsy manavaka na iza na iza. Araky ny vombolan'ny sakalava, misara milaza fahefana. Ny misara izany olona manana fahefana, afaka manapaka. Fa sara ilazana vidin-javatra, misara aody, mividy aody. Raha ireo fanazavana ireo no raisina, izany dia ny misara dia olona manana fahaizana na fahalalana izay entina anasoavana ny manodidina azy. Izay ny mahakasika an'iny tantarany Andriamisara iny ka dia manasitsika rehetra hanao commentaire ambanin'ity video ity mba hahafahana mandravina ireny hevitra rehetra novantsika video manarakeo satria mety maro ny zavatra izay tsy voatantarako tao anatin'ity video ity ka iarahantsika rehetra mamaly ao anatin'ny commentaire ao. Manasitsika ihany koa ilaiky ny video antsika ary manasitsika tanandrohatra ny abonneo amin'ny chaine antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa misy sy tao WATAWATA GASY. Tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa.
azamiana tsi azamiana tsi